Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Ho aminareo aniry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesosy Kristy Tompontsika. Hoy ny Tompo: izao no Alfa sy Omega, ny voalohany sy ny farany, ny fiandohana sy ny fiafarana. Izao no solofo taranaka Davida, ny kintana mamirapiratra fitarikandro. Aoka ho avy izay mangetaheta ary izay mety. Aoka izy hisotro maimaimpoana amin'ny ranomaina. Amen. Izao isika dia hidera sy hankana razan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny Salamo. Ho vakiantsika miaraka ny Salamo 140, ka raisitsika eo amin'ny andinin'ny 15 ka hatramin'ny andininy 12. Avia ka jereo ny asan'Andriamanitra, mahatahotra ny zavatra ataony amin'ny zanak'olombelona. Efa nampody ny ranomasina ho tany maina izy, nandeha an-tongotra nita ny ony ny olona. Tao no nifaliantsika tamin'Andriamanitra. Manjaka mandrakizay amin'ny heriny izy, ary ny masony mandinika ny firenena samihafa. Aoka tsy hanandratena ny maditra. Misaora n'Andriamantsika ry firenena, ary asan-drato ny feo fiderana azy. Izay mampitoetra ny fanahintsika amin'ny fiainana, ka tsy mamela ny tongontsika angozogozo. Fa efa nizaha toetra anay ianao, Andriamanitra, efa nanadio anay ianao, tahaka ny fanadio volafotsy amin'ny memy. Efa napiditra anay tamin'ny fandrika ianao, efa nanisy enta-mavesatra teo am-balahanay ianao, efa nampandeha ny olona hanitsaka ny lohanay ianao. Nandeha namaky ny afo sy ny rano izahay, fa nitondra anay nivoaka ho amin'ny fitahiana mahatretrika ianao. Amen. Mbola ho tohizantsika ny fiderana an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny hira. Ataontsika ny hira 20 ka ny andininy 1 sy 2 ary 3. Tsara ho anay tokoa izao.
Mbola hiaraka hivavaka isika. Raha io, misaotra anao izahay noho ity andro sy ora voatokana ity eo amin'ny fiainanay. Izao no fotoana fitsarana, fiainoana ary fiderana. Fotoana izay ianaranay miray marina amin'ny Jesosy Kristy amin'ny alalan'ny fanahinao. Mideranao izahay satria tianao ary nataonao ho zanakao. Mideranao izahay noho i Jesosy Kristy izay nitoro ny vaovao mahafaly ny fanjakanao. Mideranao izahay noho ny fanahy masina izay mampiray anay na dia samy hafa aza izahay. Nataony vahoaka iray izahay ka vahoakanao. Mideranao izahay satria nampiditra anay eo amin'ny anatin'ny fifaliana ny fanjakanao ianao ary dia mihira ny voninahitrao izahay. Amen. Ry havana malala, voalaza amin'ny soratra masina fa tsy misy marina na dia iray aza. Ary izay milaza hoe tsy manana ota dia mpandangy izy, ary ny marina tsy ao anatiny. Koa amin'izany dia aoka isika hanantona ny Tompo ary haneritena eo anatrehany ka hiaiky ny fanotantsika, ary aoka ny fontsika anaraka izao vavaka izao. Mbola hiaraka hivavaka isika. Raha eo, Andriamanitra fitiavana, amin'ity andro voalohany amin'ny herinandro ity dia manatrika anao izahay. Efa nomenao anay ny hanina sahaza anay isan'andro. Efa nampifalianao tamin'ny zavaboarinao izahay. Efa nodidininao famindrapo izahay ao amin'ny Kristy. Kanefa tsy mba nankasitraka anao akory. Tompo, mamelà anay. Efa nataonao reny sofinay ny vaovao eran'izao tontolo izao. Efa nasehonao anay ny fijalian'ny rahalahy sy anabavonay. Kanefa tsy niraika tamin'izany kory izahay. Tompo, mamelà anay. Niaraka taminay tamin'ny lalana nombanay isan'andro ianao, kanefa teo anatrehan'ny fahasahiranana dia raiky tahotra izahay. Ary teo anatrehan'ny asa izay nampanaovinao anay dia tsy mba nahay nankatoa anao kory izahay. Tompo, mamelà anay. Omeo anay ary ny fo mahay mankasitraka, ny fo mahay miantra, ary ny fo vonona hanao ny asanao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay, nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ry Ray be famindrapo, mitalao aminao izahay. Mamelà ny elokay, diovy izahay ho afa-pahotana, sasao izahay ho afa-keloka, ary avaozy ny fanahinay mba ho vonoka nompanao. Ny fitiavan'i Jesosy Kristy zanakao mpamonjy anay no angatanay aminao. Amen. Mbola hanoizantsika ny fifonana dia mbola hiarahantsika manao ny hira 740 ka ny 1voalohany ao amin'ny fihirana fanampiny. Mifona irery iray. Fa
ry havana malala, enoy ka raiso ny teny famelan-keloka avy amin'ny tompontsika noho ny fahasoavana. Tonga tetỳ ambonin'ny tany ny zanak'olona hitady sy hamonjy ny very, ary raha ny fahadisoany anankiray no nahatonga fahafatesana ho an'ny maro, maika ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fanomezana amin'ny fahasoavan'ny olona iray, dia Jesosy Kristy no tonga be ho an'ny maro. Voavela ny heloka-reo noho ny anaran'ny masina. Haleloia, midy ra ny Tompo. Voninahitra ho an'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra ary fiadanana ety ambonin'ny tany amin'ny olona kasitrahana. Dia mbola ataontsika ny hira faha 807 ny andininy rehetra. Mamy ny foko ry Jesosy. Efa namela heloka antsika Andriamanitra noho ny fahasoavana. Ankehitriny izy dia hizara ny teniny amintsika, ka noho izany hanantona azy amin'ny fifaliana isika ka handre ny teniny. Ho aminareo aneny Tompo ary amin'ny fanahinao. Mbola hiaraka hivavaka isika tompoko. Tompo, ankehitriny dia tonga eo amin'ny fotoana hamakiana sy hainoana ny teninao, satria fanilo ny tongotray sy fanazavana ny lalanay ny teninao. Ary-tsay aminay ny fanahinao masina mba ahazoanay mandray tsara ny hevitry ny teninao vakiana sy toriana. Sokafo ny fonay sy ny fanahinay ary mitenena aminay fa voninkaino anao izahay zanakao. Mangataka feno izahay ny fiasan'ny fanahinao masina ho an'ny mpanomponao izay hamaky ny teny, mba tsy hisy diso na latsaka ny teny izay ho vakiany, sy ny mpanomponao izay hitondra ny hafatra, mba ho tonga fiainam-baovao sy sakafo-panahy ho anay.
Ampangino ny feo ao anatinay, ka tsy hisy orenay afa-tsy ny feonao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy irery ihany. Amen. Hiara amakintsika ny asan'ny apôstôly toko 9:15 ka hatramin'ny 17 amin'ny anaran'ny Tompo. Ary Filipo nentany amin'ny tanàna any Samaria ka nitory an'i Kristy tamin'ny olona tao. Ary ny vahoaka petsaka dia niray hevitra ny haino izany nolazain'i Filipo raha nandre azy sy nahita ny fahagagana nataony. Fa ny fanahy maloto niantso tamin'ny feo mahery dia nivoaka tamin'ny maro izay nananana azy, ary maro ny marary, ny paralisisy sy ny mandringa no nositranin'iny. Dia nisy fifaliana lehibe tao amin'izany tanàna izany, ary nisy lehilahy anankiray raha teo amin'ny tanàna atao hoe Simona, izay mpanao ody ka nahatalanjona ny olona tany Samaria sady nandoka tena nanao azy ho zavatra. Ary nihaino azy ny olona rehetra, na ny kely na ny lehibe, ka nanao hoe, ity lehilahy ity no herin'Andriamanitra izay atao hoe hery lehibe. Ary nihaino azy ny olona satria efa ela no nitalanjona tamin'ny odiny. Ary rehefa nino an'i Filipo nitory ny teny soa mahafaly ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra sy ny anaran'i Jesosy Kristy ireo, dia natao batisy avokoa na lahy na vavy. Ary Simona koa mba nino. Ary rehefa natao batisa izy dia nanaraka an'i Filipo, ary talanjona izy raha nahita ny famantarana sy ny asa lehibe izay natao. Ary noho nireny ny apôstôly tany Jerosalema fa Samaria efa nandray ny tenin'Andriamanitra, dia naniraka ny Petera sy Jaona izay ankany aminy. Noho nitafidina tany izy roa lahy dia nivavaka ho an'ny olona mba handraisany ny fanahy masina, fa tsy mbola nisy nilatsahany izy na dia iray akory azy, fa natao batisa tamin'ny anaran'i Jesosy Tompo ihany izy. Ary izy roa lahy nametra tanana taminy ka dia nandray ny fanahy masina ireo. Mbola ho tohizantsika ny famakiana ny teny ao amin'ny epistily voalohany nosoratan'i Petera, toko 3, andiny 15 ka hatramin'ny 20, amin'ny anaran'ny Tompo. Fa manamasina ny Kristy ho Tompo ao am-ponareo, ary aoka ho vonona mandrakariva ianareo, amaly izay manontany ianareo ny amin'ny antony fanantenana ao anatinareo, nefa amin'ny fahalemem-panahy sy ny fanajana. Ka manana fieritreretany tsara mba ho menatra izay manaratsy ny fitondran'ny tenareo tsara ao amin'ny Kristy, dia izay hanendrikendrahana anareo. Fa raha sitrapon'Andriamanitra dia tsaratsara kokoa ny hitondra fahoriana amin'ny fanaovan-tsoa noho ny amin'ny fanaovan-dratsy. Fa Kristy koa aza efa nizaly indray mandeha noho ny ota, ny marina hamonjy na tsy marina, mba hitondra antsika ho amin'ny Andriamanitra, ka novonoina tamin'ny nofo, fa novelomina tamin'ny fanahy. Amen. Alohan'ny andrenesantsika ny filazantsara, dia mbola ataontsika ny hira 500 andiny voalohany sy faharoa. Simba
Filazantsara any Jaona 4:4 15:10 ka hatramin'ny 1:20. Rehefa hitantsika izany dia hovakintsika amin'ny anaran'ny Tompo. Raha tsy ahy ianareo dia hitandrina ny didiko, ary izaho hangataka amin'ray, ary izy hanome anareo mpananatra hafa mba ho eo aminareo mandrakizay, dia ny fanahy ny fahamarinana izay tsy azon'izao tontolo izao ho raisina, satria tsy hitany na fantany, fa ianareo no mahafantatra azy, satria mitoetra eo aminareo izy ary ao anatinareo. Tsy hamela anareo kamboty aho, akaty aminareo aho. Vetivety foana dia tsy ahita intsony izao tontolo izao, fa ianareo no ahitay, satria velona aho dia ho velona koa ianareo. Amin'izany andro izany dia ho fantatrareo fa izaho ao amin'iraiko, ary ianareo ato amiko, ary izaho ao aminareo. Izay manana ny didiko ka mitandrina izany dia izy no tia ahy, ary izay tia ahy no tia andraiko, ary izaho tia azy ka hiseho aminy. Amen. Mbola hiaraka-nonina ny fekempinoana kristianina isika tompoko. Mino an'Andriamanitra raitsotoa, mpanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an' Jesosy Kristy zanan'ilay tokana tompontsika, izay nitorotoronina tamin'ny fanahy masina, nateraka Maria Virjiny, nijaly nanapaka Pôntiô Pilaty, nomboana tamin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevina, nidina tany amin'ny fiaina tsy hita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, nipetraka eo ankavanan'Andriamanitra raitsotoa, avy amin'ny haviany tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho, ny fiangonana masina manerana izao tontolo izao, ny fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganan'ny tena maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Mialohan'ny andrenesantsika ny hafatra androany dia mbola ataontsika ny hira fa 90 ny andiny rehetra, 90 ny andiny rehetra. Hallelujah.
Ho aminareo rehetra ne ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Ny tenin'Andriamanitra hitondrana hafatra sy famparezana ho antsika androany dia ny 5:10 sy ny 5:20 ao amin'ny filazantsarany Jaona 4:12 izay perikopa voalahatra ho antsika androany. Hoy Jesosy, raha tia ahy ianareo dia hitandrina ny didiko, ary koa izay manana ny didiko ka mitandrina izany dia izy no tia ahy, ary izay tia ahy dia ho tiany raiko, ary izaho ho tia azy ka iseho aminy. Izany hafatra napetraka Jesosy tamin'ny mpianany izany ry havana dia azo raisina ho baiko ka dika hoe raha tia ahy ianareo dia tandremo ny didiko. Na dia marina azy izany dia tsy izany loatra no andraisantsika azy androany, fa zahantsika ny version française tahaka ny français courant na ny Bible du Semeur ohatra dia manao hoe si vous m'aimez, vous obéirez à mes commandements, na vous suivrez mes commandements. Izany hoe tsy didy fedidy no nomen'ny tompony mpianany, fa nolazainy mazava tamin'izy ireo fa ny mpianatra izay milaza ho tia azy dia tsy tia ambava fotsiny ihany, na hitany pihetsepo fotsiny ihany, fa mitandrina ny didiny. Ilaza koa izany fa ny fitandremana ny didy nomen'ny tompo no mariky ny fitiavana azy, na famantarana ivelany fa tia azy ny olona iray. Inona izany didy izany? Raha atao bango tokana dia izay didy na direktiva na commandement voasoratra ao amin'ny testamenta vaovao dia natao ho an'izay rehetra mpianatra Kristy. Ohatra vitsivitsy no menantsika. Ao amin'ny Romanina 5:5 dia misy izao: aoka isika rehetra samy hitady izay hahafaly ny namantsika amin'izay ahasoa sy hampandroso azy. Na koa ianareo lehilahy tiava ny vadinareo dia tahaka ny tiavan'i Kristy ny fiangonana. Efesianina 5:5-12. Ianareo vehivavy maneke ny vadinareo tahaka ny anekena ny tompo. Efesianina 5:5-12. Mivavah ho an'izay manenjika anareo, valio amin'ny sonon-dratsy sy ny maro hafa koa. Ny fandrenesana izany ry havana dia matetika mitarika na miteraka ady varotra be ao amintsika kristianina. Raha manao an'izao sy izao kosa ve ilay olona dia mbola ekena ihany, raha manao an'izao ve izy dia mbola ho tiavina ihany. Marina fa raha ny nofo no entina natanterahana an'izany dia tsy hahefa na dia iray akory amin'ireo didy ireo azy isika. Izao no vaovao mahafaly ho antsika androany. Ao amin'ny filazantsarany Jaona sy ny epistily nosoratany dia ahitantsika mazava fa ny any didy mitoetra ho antsika kristianina dia ny didy mpitiavana. Tsy Jaona ihany no manoratra izany fa ny apôstôly lehibe tahaka ny apôstôly Paoly sy Petera, ary ny testamenta vaovao iray manontolo mihitsy azy. Hoy ny apôstôly Paoly ao amin'ny Galatianina 5:12. Fa tanteraka amin'ny teny iray ihany ny lalàna rehetra dia izao: tiavana na manao tahaka ny tenanao. Hoy koa Petera, ary mihoatra noho ny zavatra rehetra mifankatiava tsara, fa ny fitiavana manarona fahotana maro. Raha nanafatrafatra ny mpianany Jesosy talohan'ny nakanesany tany Getsemane sy ny samborana azy dia izao no nolazainy: didy vaovao no omeko anareo dia ny mba hifankatiavanareo. Eny, aoka ho tahaka ny tiavako anareo no mba hifankatiavanareo kosa. Nahoana ary no nataon'i Jesosy hoe didy vaovao no omeko anareo? Kanefa ny didy mpitiavana dia efa nomen'Andriamanitra hatrany amin'ny Mosesy. Ny didy voalohany tamin'ny lalàn'i Mosesy dia manao hoe mianoro Israely.
Jehovah Andriamanitsika dia Jehovah iray ihany, ary tiavany Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra ary ny herinao rehetra. Deutéronomie 4:4-5. Ary voasoratra koa hoe: aza mamaly ratsy na manao lolo-po amin'izay iray firenena aminao, fa tiavany na manao tahaka ny tenanao, izaho no Jehovah. Levitikosy 7:7-7. Ny mahavaovao ny didin' Jesosy dia ny nanampiany hoe tahaka ny tiavako anareo. Izany hoe tahaka ny dinako tetỳ ambonin'ny tany hamonjy ny mpanota, dia mandehana any amin'izao tontolo izao koa ianareo mitory ny filazantsara ny fahamonjena. Mety milaza koa izany hoe tahaka ny nanentreko tena sy nanafoanako ny tenako dia manetreteny ianareo, foany ny tenanareo, atoloro ny tenanareo. Tahaka ny nakako ny fomba ny mpanompo ary nanasako ny tongotry ny mpianatro, dia mifanompo ianareo, mifanasa tongotra ianareo. Izany fitiavana izany no tiany Jesosy ho hita, ho mariky ny fitiavana azy, manome voninahitra azy. Jesosy Kristy ry havana dia nanaiky hatramin'ny fahafatesana, efa nanaiky ny hanompo ny tompo, ny hanompo ny mpiarabelona amintsika hatramin'ny fahafatesana ve isika. Tsy olombelona tia azy no nafoizan'ny tompony tenany, fa izao ny voasoratra: eny, fony-mbola fahavalon'Andriamanitra azy isika, dia nampihavanina taminy noho ny fahafatesan'ny zanany. Fahavalon'Andriamanitra ry havana no nanoloran'i Jesosy Kristy ny ainy. Amin'izany ary, amin'ny mahampatahatra endriny tompontsika, dia izany fanarahana ny didim-pitiavana izany no afatra aperany amintsika amin'izao alahady maraina izao. Fantatry ny tompo tsara fa fotoan-tsarotra dia sarotra no andalovan'ny olombelona rehetra, ary ao anatin'izany ny fiangonana. Verevitra ny maro amin'izay ho avy, na dia izay hitranga rahampitso aza, mahavery hevitra. Misy dia misy tokoa ny tendansa na ny ohatra hoe fakapana hitoka-monina, na hoe repli sur soi izany, hiarovana ny fananana kely sao misy zavatra mitranga ka tsy ampy ny amin'ny ho avy. Angamba tsapantsika rehetra fa rehefa manontany vaovao momba ny mpiara-mivavaka isika, izay tsy hafa fa ray tampo amintsika ao amin'ny tompo, dia ny valiteny azo matetika dia ny hoe: fa angah mahare vaovao tsony e, angah hitany tsony, samy sahirana, samy tratra n'ity confinement ity. Kanefa ry havana dia izao fotoana sarotra indrindra izao no tena ilana ny fifampahirezana, ny fifanantonana amin'ny fifampiantsoana an-tariby ohatra, ny fifanohanana amin'ny lafiny rehetra. Amin'izao fotoan-tsarotra indrindra izao no mety hifampitondrana am-bavaka, tahaka ny nitondran'i Jesosy ny mpianany am-bavaka tamin'ny izy andeha ho an'i Getsemane. Ary tsahivina fa ao amin'ny toko 7:10 amin'ny filazantsarany Jaona, amin'ny vavaka nataon'ny tompo ho an'ny mpianany eo ihany, dia izao no hita nofaranany taminy hoe: ary efa nampahafantariko azy ny anaranao, ary mbola ampahafantariko ihany, mba ho ao aminy ny fitiavana izay nitiavanao ahy. Ry kristianina malala, ao amintsika tokoa izany fitiavana izay nitiavan'ny tompo antsika izany.
satria efa nomeny antsika ny fanahiny. Ary fantatsika tsara fa ny raha milaza ny momba ny vokatry ny fanahy ny apôstôly Paoly dia ny voalohany amin'ireny dia natao hoe fitiavana. Tahaka ny nitiavako anareo ny Tompo, izany hoe Kristy Jesosy no modelintsika. Marina nefa fa tsy azon'ny olombelona maha-olona azy alainy tahaka izany modely izany, satria ny mifanohitra mitoetra amin'ny Kristy no toetra maha-olombelona ary mandrafy an'Andriamanitra mihitsy aza. Izany indrindra no nanomezan'i Jesosy toky ny mpianany hoe ary izao angataka amin'ny ray, ary izy hanome anareo mpananatra hafa dia ny fanahin'ny fahamarinana. Mpananatra, izany hoe izy no ananatra anareo, na koa hoe défenseur. Izy no mpiaro ny olony. Ny fanahin'Andriamanitra izay nomeny antsika io no miaro antsika amin'izay mety ho asan'ny nofo rehetra mbola mety hiverina anangoly antsika. Ny fanahin'Andriamanitra io no mampahatsiaro antsika mandrakariva ny sitrapon'Andriamanitra ary indrindrindrindra manome ny hery rehetra ilaina amin'ny anatanterahana ny sitrapony. Ny nofo na ny maha-olona tsy mba manaiky ho resy matetika ary zavatra iainantsika kristianina izany. Izy no mihazakazaka manolo-tsaina voalohany raha vao misy zavatra mitranga eo amin'ny fiainantsika. Misy fanapahan-kevitra alaina va? Ny nofo na ny maha-olona no tonga voalohany manolo-tsaina. Misy olana mitranga va? Ny maha-olona no tonga voalohany mitondra vahaolana ao an-tsain'ny maro. Misy ady na fanenjehana ve? Ny maha-olona no mitady hitrotra voalohany. Eo am-panatanterahana ny sitrapon'Andriamanitra dia tadidio, fa tsy misy afa-tsy ny fanahy masina rery ihany no nomen'Andriamanitra hanolo-tsaina antsika, hampanaiky antsika, hanazava ny lalana, hanome hery indrindrindrindra, fa tsy hamela antsika ho rery ny Tompo ary tsy hamela antsika handeha amin'ny herin'ny tena. Matetika nefa tsy henontsika ny feon'ny fanahy izay mibitsika malefaka dia malefaka ao amintsika. Ary antsoin'Andriamanitra isika isan'andro hisafidy raha hiaino ny tolo-tsaina avy amin'ny na hiain'ny nofo kosa. Koa izao ry havana no fifaliana ho antsika. Andriamanitra izay efa niteny fa tsy hamela antsika ho kamboty dia miaraka amintsika. Ary raha nandefa ny mpianany ho eny amin'izao tontolo izao Jesosy hanao ny asa izay nataony dia lazainy soratra masina fa ny Tompo dia niara-miasa taminy. Miara-miasa amintsika ny Tompo, aoka tsy ho adinointsika mandrakariva sy mandrakizay izany, fa miara-miasa amintsika ny Tompo ahatanteraka ny sitrapony ary hanomezam-boninahitra ny anarany irery ihany. Ary ny fiainantsika araka ny sitrapony no voalohany indrindra manome voninahitra an'Andriamanitra ry havana. Izay vao ny teny miloaka ny vavantsika. Koa manantenahy ny Tompo mandrakariva fa Jesosy Kristy natao Emmanuela, Andriamanitra monina ety amintsika. Tsy ahafoina hasaraka antsika izy araka ny teniny. Voninahitra ny ho azy irery ihany. Amen. Ry kristianina malala, raiso ny fitahiana avy amin'ny tompontsika. Ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra Ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Amen. J'aimerais faire un court résumé de ce qui a été dit
en français. Dans les chapitres 13 à 17 de l'évangile de Jean, Jésus prépara ses disciples à son départ par un discours. Et ce qui est très important à retenir dans ce discours, c'est le commandement de l'amour. Déjà au chapitre 13, verset 34, Jésus dit « Je vous donne un commandement nouveau, aimez-vous les uns les autres, comme je vous ai aimé. » Et puis nous avons notre texte d'aujourd'hui, au chapitre 14, verset 15, qui dit « Si vous m'aimez, vous garderez mes commandements. » Le verbe « garder » peut être interprété de deux façons. Jésus peut dire « Si vous m'aimez, gardez mes commandements », un impératif absolu. Et puis, une autre façon d'interpréter « Si vous m'aimez, vous garderez mes commandements ». Ce qui sous-entend que si vous m'aimez, il va de soi que vous gardez ou garderez mes commandements. Garder les commandements du Seigneur est donc un signe qui montre qu'un chrétien l'aime. Alors, nous nous sommes penchés sur ce que c'est ce commandement, ou ces commandements. On peut dire globalement que tout le Nouveau Testament représente les directives du Seigneur pour son nouveau peuple, c'est-à-dire pour nous, chrétiens. Et je vous cite quelques-uns de ces commandements. Priez pour ceux qui vous persécutent. Ne rendez pas le mal pour le mal. Rendez le bien pour le mal. Marie, aimez vos femmes, comme Christ aime l'Église. Femmes, soumettez-vous à votre mari. Des commandements qui peuvent nous paraître tellement difficiles que nous nous révoltons souvent. Mais c'est pas possible. Et si cette personne et ceci, est-ce que je pourrais l'aimer encore? Est-ce que je dois l'aimer encore? Est-ce que je dois lui faire du bien encore si la personne m'a fait ceci et cela? Oui, c'est ce que la Bible dit. Mais le plus important dans tout ça, c'est que, et c'est l'apôtre Paul qui le dit, et l'apôtre Pierre, et les apôtres, et toutes les épîtres le disent, les évangiles le disent, que toute la loi se résume en un seul commandement. Aime ton prochain comme toi-même. Et pourquoi Jésus dit que c'est un commandement nouveau? C'est un commandement nouveau parce que, et pourtant, le commandement d'aimer existe depuis la loi de Moïse. Tu aimeras ton Dieu de toutes tes forces, de toutes tes pensées, et tu aimeras ton prochain comme toi-même. Ce n'est pas nouveau. Ce qui est nouveau, c'est que Jésus dit « comme je vous ai aimé ». Ce qui veut dire aimer jusqu'au sacrifice, faire le don de soi le plus désintéressé, s'occuper, donner tout pour l'autre. Ce qui nous paraît presque impossible, parce que surtout en ces périodes tellement difficiles de notre vie, on a tendance à un repli sur soi. Je garde ça. J'ai pas beaucoup de temps. Oui, mais je ne vois plus personne parce que avec tout ce qui se passe, avec tout le confinement, écoute, on ne peut pas. Quand Jésus a donné à ses disciples ce commandement d'aimer, comme lui-même il les a aimés, c'était dans une période extrêmement difficile aussi. Et c'est justement pendant ces temps-là, pendant ces périodes-là, que le Seigneur nous exhorte à prendre soin les uns des autres, à donner à fond
tout ce que nous possédons pour les autres. Et pour ce faire, parce que ça nous semble tellement difficile et c'est même impossible si c'est la chair qui participe à cela. Dieu nous a donné son esprit. C'est Dieu, Emmanuel, Dieu avec nous, qui vit en nous et qui nous donnera cette puissance pour être ses témoins. Oui, Jésus est notre modèle. Oui, nous pouvons être comme Jésus si nous écoutons la voix du Saint-Esprit qui nous dicte ses directives, qui nous enseigne, qui nous convainc. Et c'est à cela seulement qu'on reconnaîtra que nous sommes les disciples de Jésus et que nous lui rendrons gloire. Amen. Mbola araka vavaka isika Tompo. Misaotra anao Jesosy fa mbola noho ny fitahinao sy ny famindramponao dia mbola afaka namita izao fotoam-bavaka izao indray izahay. Ary misaotra fa ny haben'ny fitiavanao dia tsy nanadino ny fanahinay ianao Tompo. Eny mangataka aminao nefa izahay Jesosy mba aoka ny fanahinao masina ny eno hiasa mandrakariva aty anatinay ka hampatsiahana izany teny izany ka tonga anay tsy ho mpieno mpanadino fotsiny Tompo fa mpieno hankatoy ny teninao. Tompo, mivavaka izahay ho an'ny FPMA sy ny birao rehetra Jesosy. Tario Tompo, tario amin'ny fanahinao masina izy ireny Jesosy ary ampaherezo amin'ny asa izay efa napandraketanao azy ireny tsiraray Jesosy io. Matsiaro koa Jesosy ny mpanomponao izay nitondra ny hafatra androany koa izahay. Ianao ny aro sy ampahery azy ary tany ankohonany koa amin'ny toerana izay misy azy any Jesosy io. Tompo, eo koa ny FPMA eto an-toerana Jesosy. Dia io ny filoha sy ny mpiara-miasa eo aminy ary ny fianakaviany manontolo Tompo mba tsy ho kifa handroso hatrany amin'ny fiarahananao Jesosy Kristy. Toraka izany ihany koa ny sampana rehetra Jesosy eo. Tafio ny herinao ary aoka ny fitiavanao irery ihany no anjaka ao anatin'ny tsiraray avy ka ho antrakasitrahanao irery an'izy rehetra ataonay. Matsiaro ambavaka izay Jesosy ho an'ny marary indrindra amin'izao fotoana izao Tompo. Aoka ianao aneno anasitrana an'izy ireny tsiraray avy Tompo satria Andriamanitra mpanasitrana ianao ary ianao ny fantiny fanidiakapoka no manasitrana ny aretina sy ny nofiny rehetra. Ary aza dinonao ihany koa ny mpitsampy Tompo. Avaozy ny heriny izy ireny amin'ny asa izay efa miandry azy Tompo. Tompo tsy hainy tsy hitondra-bavaka ihany koa manolona izay mety namoy ny havany Tompo. Ianao no Andriamanitra mpampionany hanome fiononana an'izy ireny tsiray avy sy ny fianakaviany Tompo. Ary mitondra-bavaka koa izay ho an'ny tanindrazanay Jesosy. Jereo amin'ny fitiavanao sy ny famindramponao Tompo ny malagasy. Taio ny mpitondra Tompo omeo fahendrena izy Jesosy io.
ka ny fanainao masina irery ihany ny hiasa ao anatiny ao Jesosy, ary tsy adinoko ny mpitondra fiangonana rehetra ao anatin'izany vavaka izany. Ary mahatsiaro koa izay fonsa izay mandray anay Jesosy Kristy, ianao ny tany mpitondra sy amin'ny fahendrena azy ny vahoaka Tompo, ka ho tany anjaka ny fandriam-pahaleminana tokoa an'izao tany firenena izao. Mitondra mavaka koa izay Jesosy ho an'ny mpiangona eto Tory Tompo. Arovy amin'ny tananao mahery ary handitio ny fahasoavanao mba hitombo amin'ny finoana sy fankatoavana ny teninao Jesosy. Ka ho vavolombelona anao tokoa izahay amin'izay toerana rehetra misy anay rehetra any Tompo. Ka ho fitahiana ho an'ny hafa tokoa anay izahay. Andriamanitra mahafantatra ny fo sy ny voa ianao Tompo, ka malala izay mahasoa ny fiainanay Jesosy. Eny ianao na dia tsy miloaka aza ny vavanay Jesosy, dia efa fantatrao sahady ny zavatra etaeta tianay ambara Tompo, ary efa malala sahady ianao ny mety mahasoa ny fiainanay. Araka ny teninao hoe efa manana hevitra fiheverana ho anay ianao izay mitondra fiadanana fa tsy loza Tompo, ka ataovy matokana izany teninao izany izahay Jesosy. Dia apetraka eo am-pelatananao izany vavaka izany Jesosy, ary misaorana anao sahady izay valy ny vavaka izay efa ho ataonao amin'ny fiainanay Jesosy Kristy. Iny Tompo izany vavaka izany dia atambatray amin'ilay vavaka izay tonga lafatra nampianarinao manao hoe rainay izay ny an-danitra, ho masinana eny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao any ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny eny an-danitra, omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamela ny elokay tahaka namelanay izay noeloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafahanay amin'ny ratsy, anao fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Mialohan'ny afatra sy ny tsodrano dia ataontsika ny hira fa 1:700 ka ny andininy voalohany ihany. Raiso ny tsodrano avy amin'ny tompontsika. Hitay anareo ane ny tompo ka hiaro anareo. Ampamirapiratra ny tavany aminareo ane ny tompo ka mindra fo aminareo. Anandratra ny tavany aminareo ane ny tompo ka hanome anareo fiadanana. Amen. Voninahitra ho an'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina, izay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Mandehana amin'ny fiadanana ka manompo ny tompo. Amen.